Ampifaliana tanteraka tompoko lasy sy tompoko vavy no hitsidiana tokantranonao ao anatin'ity fandarana dinika ity aterana ny fiarabanina ombam-piraritsoa ho antsika rehetrarehetra izay manaraka izay fandarana izay fotoana andraisantsika vahiny moa zany iresana ny toedra raha-pirenena ny solombavam-bahoaka Alain Ratsimbazafy no vahintsika atao anatin'ny fandarana amin'ity androany ity. Miarabanao ndray matoa solombavam-bahoaka tonga soa eto amin'ny plateau ny dinika. Faly miarabanao namana Germaine Menjarahary ary manantitra ihany koa ny araba ho antsika isa-tokantrano zay manaraka ity fandarana anio androany takariva zany zay anarahantsika ny fandarana dinika amin'ity fotoana ity. Asaina ampanajany ianao mpijery anaraka hatramin'ny farany ny fandarana na ihany koa ianao zay miaino amin'ny onjam-peo azadino ihany koa fa mandeha mivantana amin'ny tambajotra serasera izao fandarantsika izao. Andriamatoa solombavam-bahoaka ifantoka tanteraka ao anatin'ny zava-misy eto amin'ny firenena sy ny vaovao mafana ny raharaham-pirenena ny fitantanana ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny ihany koa ny fandarantsika amin'ity androany ity. Resantsika voalohany ny makasika ny lazaina fa fampiaran-dalàna saingy mifono zavatra fa tsy inona moa zany fa ny fanakanana any Filoha Ravalomanana isaky ny mihetsika ity raha somary tsy aivina kely fotsiny ho an'ny lalam-pirenena fahafito tamin'ny famonjena ny feonamben'ny tanora katolika na ny JMJ Madandy any fahafolo tao Antsirabe dia hitantsika fa inefatra nosakanana ny Filoha Ravalomanana amonjy an'izay fotoana izay. Tsara ho tsaivina nefa fa nahazo fanasana ity ray aman-dreny ity. Inona mba fomba fijerinareo solombavam-bahoaka avy ao anatiny antokotiko Madagasikara manoloana an'ireny fihetsika ataony ny fanjakana ireny? Marina tokoa ny voalazanao namana Germain fa misy ny endrika izay ataontsika hoe mahavariana ihany ataon'ny mpitandro ny filaminana amin'ity sehatra fanagantsakanana ny Filoha Ravalomanana isak'izay mihetsika ity. Ny tsara omarina nefa dia Andriamatoa Ravalomanana dia filoham-pirenena teo aloha zay voafehan'ny ataontsika hoe sata manokana an'izay maha-filoham-pirenena zay. Maro ny zavatra voalaza ao anatin'izay ataontsika hoe sata manokana ny filoham-pirenena zay fa hanisan'izany ny fahazony mpitandro ny filaminana ohatra miaro azy ary hitantsika ny fisina fiara-pisavalalana rehefa andeza ny Andriamatoa Ravalomanana zany. Ankoatran'izay dia eo ihany koa ny fisitrahany ireo zo samihafa ka anisan'ireny hoe isitrahany indrindraindrindra ny fanamorana ny fivezivezeny ao anatin'ny tany Repoblika Madagasikara indrindraindrindra satria na ny solombavam-bahoaka azany voalaza tsara ao anatin'ny ataontsika hoe karatra maha solombavam-bahoaka dia voalaza ao ny andinin-dalàna manaitra zany na mampafantatra an'ireo mpitandro ny filaminana eny amin'izay lalana alehana solombavam-bahoaka anankiray amin'ny hoe endrika fanamorana an'izay fivezivezena zay. Ka indrindraindrindra moa zany hoe filoham-pirenena teo aloha zany dia mahavariana ny fihetsika sy ny fanao ny reto mpitandro filaminana reto eny an-dalana satria tsy vitan'ny manajanona ny fiara izy fa misy ihany koa ny fakana sary izay tsy fantatra mazava hoe atao inona moa izy ireny kanefa ny ireo fiarakodia izay mitondra ny Filoha Ravalomanana de fa hitantsika fa tsy niovy zany hatrany amin'ny fiandohan'ny lalana zay alehany miala ao tokantrano zany pahatonga any amin'ny destination na ny any amin'ny toerana zay atongavany. Nahavariana tamin'ity lalana pirenena fahafito zay noresahanao ity namana Germain de ny hoe inefatra be zao no natao zay fanakanan'izay. Eto kosa angamba dia tsindrina ihany no hoe ireo mpitandro ny filaminana ireo ange de manana fitaovan-tserasera. Raha ohatra nisy ny fanakanana voalohany mety tsy nahitanao fanamariana na ihany koa zavatra mampiaya tany amin'izany Filoha Ravalomanana mivady zany tsy tokony hisy fanakanana imbetraka intsony mitranga satria na ny fakanao sary asa entina ampitaina any amin'ny ambaratonga samihafa ve sa natao mihitsy ireny fihetsika ireny andeha miantsaina zay ve ny tena tiana tongavana nefa dia samy olo-pirenena ny atsika ao anatin'izany firenena anankiray zany dia voalaza ny lalam-panorenana etoany lalam-panorenana eto Madagasikara ny fahafahan'ny olona rehetra mivezivezy ankahalalahana ka dia eto moa zany dia manaitra ny sain'ireo mpitandro ny filaminana ihany hoe tena misy zavatra hafa ve tianareo hatongavana matoa miseho sesilany
ireny sakatsakana isan-karazany reny. Amafiso kely lay resakao teo satria zay mantsy hoe any anatin'ny tambazotra serasera dia tonga hatrany amin'ny hoe oloniza moa ny filomarika Ravalomanana no tsy voasakana araka ny efa voalazanao teo hoe miaraka amina fakana sary ela izy midika inona aminareo zany hoe ny fanaovana fihetsika tahaka an'izany ho an'ny mpitandron'ny filaminana raha mijery an'ilay resaka hoe tsy fandriam-pahalemana satria azadiny ihany koa fa ao anatin'ny fandalovan'ny filomarika Ravalomanana rahantsika mahita andriamatoa solombavam-bahoaka ny sary zay miparitaka fa misy mihitsy ny antso telefôna nataon'ireny mpitandron'ny filaminana reny tsy fantatra hoe tatitra makaiza moa zany izay zavatra zay. Eo indrindra no tena tiako amafisina namana Germain. Voalohany indrindra olom-pirenena aloha ny filomarika Ravalomanana. Nefa no hony ny fananany an'izay hoe sata manokan'izay dia misy ny atsotsika hoe arifenitra mifanaraka amin'izay amin'ny fanatanterahana ny asa. Raha olo-tsotra amin'izao azy olom-pirenena tsotra no voasakana ny anivon'ireny police de la route reny hitantsika fa misava ny atota taratasy ny fiara rehefa milamina zay dia afaka mandeha le fiara. Fa ity ampiarina amin'ny filoha Ravalomanana ity dia tonga hatramin'ny fakana sary sy ny fiantsoana antso ataroby ho an'ireo tompona andraikitra ambony angamba. Matoa zany ireo ataontsika hoe mpitandro filaminana eny toerana miantso ny niveau hiérarchique supérieur dia misy dikan'izay. Ny dikany tiako resahana dia ny hoe misy zavatra iahina ve any anatin'ny fiaran'ny filoha Ravalomanana na ihany koa ve hanomezana loharanom-baovao zay mety hanoitohina an'izay lalan'ny filoha Ravalomanana izay satria tadiditsika tsara fa mbola hadidin'ny fanjakana no miaro ny filoham-pirenena teo aloha amin'ny lafiny fandriam-pahalemana zany. Ny zavatra hita nefa dia le mpitandron'ny filaminana indray no maneho endrika mialatsiny raha manonona an'ity tianyity mihitsy hoe fampirorona anga satria tsy indray mandeha no sakarana le olona fa miverimberina ao anatina lalana anankiray na hoe toerana anankiray zay tiana ahatongavana ary tsisy miafina amin'ny rehetra ny dian'ny filoha Ravalomanana satria hitantsika tsara na tamin'ny alalan'ny tambazotra tserasera ary fa vao miainga teto Antananarivo izy dia hitantsika tany amin'ny tambazotra tserasera tany hoe miainga teto Antananarivo andriamatoa filoha Ravalomanana hiazo amin'ny fionambean'ny tanora any Antsirabe. Ny dikan'izay zany tokony alalaka ny lalana rehetra zay andanany noho izay atsotsika hoe privilège ananan'izay satria eto amintsika mantsy ny toerana mahafiloha-pirenena na ny toerana na ny andraikitra samy hafa eo amin'ny rafim-panjakana dia mandalo ho an'ny tsirairay. Ny dikan'izay zany dia na izao mpitondra ankehitriny zao azy mbola handalo fotoana amin'ny hoe tsy filoha-pirenena intsony. Ndika zany fa raha izao zavatra ataonao hoe zakaina filoha-pirenena teo aloha misy amin'izao fotoana zao io mbola handalo aminao ane io rapitso raha tsy hajainao ny lalàna amin'ny feanjany satria mahatsapitsika fa tafa oatra loatra ilay zava-miseho eny amin'ny lalana zany manjohan'ity filoha teo aloha marika Ravalomanana ity. Lasa sangisangy zaritena moa zany am'izao hoe zavatra tsy mbola nisy tao anatin'ny enimpolo taona andriamatoa solombavam-bahoaka zany hoe fanjakana ka manakana olona andeha hivavaka zany raha tsy tamin'ity fitondram-panjakana ity. Eny ary hivadika loha hevitra hafitsika angamba mahakasika an'ilay resaka concertation nationale ianao ao anatin'ilay commission technique mixte mikarakara n'ilay fikonan-doha nationaly am'izao fotoana izao. Ny vondrona européenne na ny union européenne de fa nanamafy tamin'ny alalan'ny fampahafantarana na tamin'ny alalan'ny communiqué io na tamin'ny alalan'ny valalesaka ho an'ny mpanao gazety fa tsy azo idivirana ny fikonan-doha nationaly melohan'ny irosona ao anatin'ny fifidianana amin'ny taona 2024. Aiza ho aiza ny fanomanana manahoana ny mety hoendrikendrika satria efa ao anatin'ny fankakevitra ianareo amin'izao fotoana izao raha ny vaovao azonay manoloana ty resaka fikonan-doha pirenena ity. Aiza ho aiza ny fanomanana amin'izao fotoana izao ina ihany koa ny tokony zavatra ho fantatry ny vahoaka malagasy manoloana ty resaka fikonan-doha nationaly ity. Tsara ho fantatra aloha fa ny mpisehatra ara-politika ny akamaroany zany ary ihany koa ireo syndicat samihafa ny fiarahamonim-pirenena dia anisany atao hoe loharano ny poirany zay etaeta
ny hatanterahana ny fitoanan-doam-pirenena zay. Tao anatin'izay etaeta ny mpisehatra ara-politika sy ny sisa voalaza teo zay a dia anisy ny fionana na ny fivoriana zay nahafahana mijery hoe manahoana ny lalana tokony izorana makany am'izay fitoanan-doam-pirenena zay. Ny sokatra ho an'ny rehetra avy eo izany fanomanana ny fitoanan-doam-pirenena zany ka ankehitriny a de tiana ny mampafantatra atsika fa na ny pomba ny fitondrana aza antoko politika zany no resahantsika dia efa miditra ao anatin'izay hoe fanomanana ny fitoanan-doha nasionaly zay. Maro ny dingana efa nolalovana anisan'izany a ny firesahana am'ireo rafim-panjakana rehetra misy eto amintsika ka everina fa ankatoavina ny ataontsika hoe ny fanailan'ny elanana na ihany koa ny fandraisana anjara an'ireny rafim-panjakana misy eto amintsika ireny na ihany koa ireo rafitra eo anivon'ny fiangonana sy ny sisa. Tiana ny manamarika fa efa nisy a ny fanatonana teo anivon'ny FFKM ary hitantsika moa am'izao fotoan'izao fa na ny FFKM aza dia namoaka fanambarana am'izay le hoe tena ilaina ny fifampiresahana sy ny fampitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena am'izao toe-draharaha misy zao. Tsara ihany koa no mitondra fampahafantarana ho an'ny rehetra fa efa nisy ny fanatonana ho an'ireo masivo pirenena vahiny rehetra nisy eto Madagasikara ary koa ireo vondrona firenena toy ny hoe ny Union Européenne sy ny vondrona afrikanina sy ny sisa zay nampitana an'izay etaeta mahakasika ny hoe mandalo kiondalana lehibe Madagasikara. Ka noho izay kiondalana misy eto amintsika zay amin'ny ataontsika hoe fikatsona amin'ny lafin'ny fampandehanan-draharaha-panjakana amin'ny ankapobeny zay hita fa tsy mamaly an'ilay ataontsika hoe filana fototry ny vahoaka malagasy am'izao fotoan'izao a de mba hisorohana ny mety olana ara-politika raha mpitso rafaka pitso dia ilaina de ilaina izay le hoe fifampiresahana izay. Ankehitriny moa dia velim-panantenana sy azo lazaina hoe nodiventy ny rano natsakainy ireo komity teknika iombonanareo a satria dia samy mitondra fanentanana sy fanairana avokoa ireo hery velona rehetra indrindrindra ihany koa moa zany a ny vondry ny raisam-pirenena araky ny efa nambaranao teo zay hitantsika fa ny filohan'ny CFM reny a no efa nitondra fanamarihana mahakasika ny hoe tena ilainy eto amin'ny tany sy ny firenena ny fifampiresahana na ny dinika nasionaly. Hitantsika ihany koa ny fanambarana zay nataon'ny FFKM araky ny fanambarako teo ary am'izao fotoan'izao zany dia ny fitondram-panjakana eto amintsika sisa no tsy mbola andrenesana ny fanapahan-kevitra ao raisiny manoloana an'io resaka fitoanan-doha-pirenena io. Saingy tiana ny manamarika fa nisy a ny dingana araky ny efa nambara teo natao zany a tamin'ny roa amby folo ny volana avril taona 2024 zay natsoina hoe dinika savaranonando ny atsona an'ireo mpisehatra rehetra io. Nitohizana ihany koa zany a tamin'ny fahatelopolo ny volana jolay farany teo zay nitondrana ny ilo hevitra io ihany zany ao anatin'le hoe dinika nasionaly io fa kosa natao izy tamin'izay fotoan'izay le atsoina hoe dinikasa iombonana ho fanomanana ny dinika nasionaly. Ireo dingana anankiroa ireo zay nahitana ny fandraisana anjara ny mpisehatra ara-politika sy ny vondrona syndikaly sy ireo société civile maro samihafa ireo dia nahitana taratra an'izay ataontsika hoe fahavitriana hitodika amin'ny fanorenana zany ifotony amin'ny atsontsika hoe repoblika dia tsy inony zany fa ny hoe ny ombonana tao anatin'izay de ny hoe andao diniana akaiky ny mahakasika ny lalam-pifidianana. Maninona moa ireo sehatra voakasika reo no miresaka an'izay hoe anisan'ny zava-dehibe ny lalam-pifidianana. Dia tsara ny manamarika fa vao nanomboka ny ataontsika hoe ny
izao fitondrana misy am'izao fotoana zao atao ariana ny fifidianana filoham-pirenena valambe folo sy roa ariva de fantatsika ny tsy fitifikevitra tamin'ny vokam-pifidianana nohon'ny fahitana ireo lesoka samihafa ny aloha sy nandritrany zany fifidianana filoham-pirenena zany hitatsika reny a ny fisina doublon tamin'ny lesam-pifidianana ary hitatsika ihany koa ny fanamariana samihafa amin'ny lafiny hoe ahoana ny fomba hamerana ny vola entina anaovana ny campagne électorale ho an'ny candidat anankiray ireny rehetrareny nefa de hitatsika fa sehatra anankiray a zay eo ambany fiahin'ny sionizana zay misy eto amitsika izay indrindra no nahatonga zany amin'ny comité mixte zany am'izao fotoana zao atao hoe mitarika ihany fa ny marimarina kokoa dia ireo sehatra samihafa mihitsy a no mametraka ho zava-dehibe an'ity fitaonandoam-pirenena ity mitarika ihany io a satria nahoana ao anatin'ny fanangonan-kevitra tsika am'izao fotoana zao ary nanaovana antso ary mbola amafisiny zay am'ty andro an'io ty no hoe anaovana antso ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy akanavaka raha manana sosikevitra tsika irisoana am'zany dinika nasionaly zany a dia azo atao a ny mandefa azy a amin'ny alalan'ny mailaka na ihany ko amin'ny antsotaribia zay hitatsika moa zany a amin'ny fahitalavitra izany adresy mailaka sy laharataribia zany hitondrantsika ireo etaetatsika tao anatin'ny fotoana fo zay nanaovana an'izay fanentanana zay tamin'ny alalan'ny ainao manjery na managermain dia hitondrana ny teny fankasitrahana sy fisaorana ho an'ireo zay efa nitondrany zany sosikevitra zany ao anatin'ny le hoe famalinan'zay antso zay ao ny nandefa amin'ny alalan'ny mailaka tokoa ary misy ihany koa no mitondra ny ataontsika hoe version physique na antaratasy an'izay sosikevitra zay a eny anivony io a comité mixte io zany efa be dehibe zany mandefa an'izay sosikevitra zay am'izao maro de maro zany no efa tonga ao ary mahavelom-boly le izy satria tena mandray andraikitra ny mpisehatra rehetra amin'ny hoe hoaviny ity firenena ity ary zay no anaovana iantso avy hoe ny mpanomana ane an'ity fitaonando nasionaly ity a sanatria ny vavaladiny lelany andeha amaikany hoe andeha hitady seza am'izao fitondrana misy satria io mihitsy zay rehefa avy eo idirako mihitsy zay rehefa avy eo fa melohan'ny tena irosotsika am'izay angamba sy ny resaka hoe fanolase foko tany angamba ndray matosolombavambahoaka tiako idirana kely hoe raha vao miresaka ty resaka fikoanando nasionaly ty mantsy de tsy misy afa-tsy hoe ny antoko politika ny tiako madagasikara na ny ao anatin'ny fanoherana no tazany olona amin'ny la izy fa manahoana ny fampandraisana anjara zany ho an'ireo firaisamonim-pirenena zany ny tena ao anatin'io zavatra io profo mitoaka amin'ny tendany angamba ny mety hoe amerenatsika indray no rona tsary mahakasika an'ireny a fionana tamin'ny faharoambe folo ny volana avril reny sy ny fionana zay nytoanterahana tamin'ny fahatelopolo ny volana jolay lasa teo fa ahitana zany akoatra ny araky ny nambaranao teo hoe mpanao politika de ireo société civile maro be ao anatiny ary indrindraindrindra ihany ko ireo société civile zay fantatsika tsara fa maro amin'izy ireo no misehatra am'ty fanaraha-maso ny fifidianany ity maro amin'izy ireo no tonga ary manolotra ny sosikeviny mba ahafahana zany manatsara an'izay lafi-pitantanana ny fifidianana raha mpitso raha afaka pitso ka hitatsika am'izay fa ama vondrona olom-pirenena azy reny a dia misy olo-tena ihany koa ny vahoaka izy reny maro koa moa zany ny rahatsika ny solom-bavam-bahoaka ao anatin'ny mpandray anjara ao anatin'ity zavatra ty a ary etona ihany no ilazana hoe ny tanjon'ny mpanomana dia ny andraisany rehetra anjara indrindraindrindra ny eo anivon'ny fitondrana satria ny fitaonando nasionaly anie de varavarana misokatra ho an'izao fitondram-panjakana zao satria matony firenetsika latsaka kady latsaka kady io a satria maninona
tafiditra ao anatin'zany hoe sokajina firenena faraky ny mahantra indrindra ary fahadimy amin'ny firenena mahantritsika mahantra fadiran'ovana mihitsy a mahantra fadiran'ovana Fadiran'ovana. de noho zao fitantanana tsy mahomby ataon'zao fitondram-panjakana zao noho zany mialohan'ny ataontsika hoe mba tsy sehony zany sanatriavina ny atezeram-bahoaka zany a dia lalana anankiray ty ifampidiniana ahafahana mety miara-mikatsaka an'zany aso sy atsara ny fireneny zany ka oza hoe mbola tsy tara matoa izahay mbola manao an'izay antso zay ary antenaina moa fa mba iovankevitra ny eo anivon'ny fitondrana satria tsy misy zay tsy miresaka an'ity hoe fitoanando nasionaly ty ny rehetra am'izao fotoana zao mba ahafahana mamany olana eto amin'ny tany sy ny firenena ka ataoko hoe fadysokevitra ihany ny ataon'ny mpitondra raha ohatra ka miziriziry a tsy iroso am'zany fitoanando nasionaly zany isika eto Madagasikara raha ny zavatra misy iainany vahoaka am'izao fotoana zao mijerena zany hoe ndre matosolombavambaoka ao anatin'ilay fikoanando nasionaly sy ty zavatra karakarainareo ty ve zany tsy mitaky gouvernemanta iraisana sa hoe manahoana satria any mantsy ny itondrany ny fanjakana fohibe an'ilay resaka hoe ady seza no ataon'ny mpanohitra ao ambadika an'io resaka fikoanando nasionaly io tsara angamba azavaina ho fantatry ny vahoaka eto zay zavatra zay hoe inona tena tanjonareo zany ao anatin'ilay izy fantatritsika tsara angambe fa heritaona sisa de hifarana ny fitantanana zao mpitondra zao raha ny mandazany no resany tsy ny aty anivon'ny komity mpanomana na ireo zay antoko politika zay atao hoe manomana an'izao fitoanando nasionaly zao a tsy manana heritreritra velively ny andeha hiditra ao anatin'io gouvernement io na hoe ametraka teteza mita vaovao na hoe aka sezatsy na sezaroa tsy atopoko ny tanjona de ny ahoana ny isin'ny filaminana amin'ny fifidianana ho avy eto amin'ny tany sy ny firenena ka mba erahana mijery ireo zay hita fa lesoka nandritra ny fitantanana teo aloha zany hoe nandritra ny fitantanana ny fifidianana mihitsy zany teo aloha zay amafisika etona ihany fa niaingatra any amina lisy mpifidianana io ka ny afara taty amin'ny famoahana ny voka-pifidianana izany lesoka izany lesoka ho zahay satria nahoana fantatsika fa dia amina tapitrisany ny fiverimberenana anarana tao anatina lisy zay midika fa mety hanova ny voka-pifidianana mihitsy izany zavatra izany ka tsy azo leferina ny zavatra toy izany na mana germain satona ny ray fotsiny zay hitatsika ny fampiasam-bola miopapana ary izany fampiasam-bola miopapana zany dia mety hanova ny safidin'ny mpifidy zany amina andro mpifidianana ka ireny rehetrarehetra zany satonany ihany zay resahako zay no andeha ho jerena mialohan'ny irosotsika amin'ny fifidianana eto Madagasikara fa tsy misy manana heritreritra ny hoe andeha akaseza na andeha hanonga-panjakana na andeha hitady zavatra hafa mihoatra an'izay fa iray tantana na iaray tantana fa de hoe aleo jerena mialohan'ny fotoana zay satria ny filaminana ne no zavatra iraritsika eto hoe ny ampilamina ny tany sy ny firenena mba hahafahatsika miroso an'izany fandrosoana zany marina fa raha ny zavatra hita am'izao fotoana zao de tena miembotra de miembotra ny firenetsika na ara-ekonomika na ara-sosialy ka ilaitsika zany no mijery mialohan'ny fotoana am'izay fandaminana ara-politika zay satria rehefa milamy mange ny ara-politika de minotso manantena fa ilamina ihany koa ireo manodidina an'izay lafiny antoky ny fampandrosoana ny fireneny zay ianareo ao anatin'ilay commission technique mixte mamolavola n'ilay resaka fikoanando pirenena na ny dinika nasionaly fa itsy an-dany zany andre matosolombavambahoaka efa mandeha ihany koa amin'izao fotoana izao tsy haiko raha fantatrareo aloha zany hoe ny fanoloana sefim-pokotany etseroa ataon'ny ekipa ny fitondrana ary solombavambahoaka toanao zao mihitsy no manolo an'izany lehibe na fokotany zany rahantsika mahita ohatra teny manakambahiny ao anatin'ny boriboritany faharoa ohatra ny malasa saina ihany hoe zay ny zavatra misy eto amin'ny firenena fa inona mba hafepetra raisinareo zany mahalona an'ireny zavatra iny ina ihany koa mba faneho-kevitrareo mahalona ny zavatra tahaka an'izany satria ianareo ao anatin'ilay hoe mitaky ny anaovana dinika nasionaly ny atsy efa mandeha ny fanoloana lehibe na fokotany ny fantainao teo de hoe inona moa zany ny fepetra ho raisinareo na ihany ko hoe inona moa zany ny dingana tokony ho ataonareo dia
efa misy am'izao fotoan'izao ny ataontsika hoe fitondrana ny raharaha iny anivon'ny tribunal administratif mahakasika an'ireny fanendrena sefim-pokotany tsy amin'ny antony ireny zany ka ho hitantsika moa zany ny toy an'izay fa ho anay de mahatoky ny fitsarany zay am'ireo ataontsika hoe fandikan-dalàna zay mibaribary tsy takona fenina intsony ary hitantsika ireny zavatra nyseotany amina fokotany samihafa ireny hoe tsy ekeny ny vahoaka ilay fanendrena sefim-pokotany fa ny andrasan'ny vahoaka malagasy zany dia andeha ataon'ny fifidianana ary zay laniny vahoaka eo no tendrentsika ho lehibehan'ny fokotany zay angamba namana Germain no mahakasika an'iny fanendrena sefim-pokotany tsy aradrariny sy tsy araky ny lalàna eto amintsika iny misaotra no mitondra zay fanazava zay satria mety be deabe ny olona ny tokantrano ny olo-pirenena mijery ny zava-misy hoe ahoana ihany ary ty fandehan'ny zavatra ty satria niatsy vo manokonikonina hoe andeha dinika nasionaly niatsy efa manendra an'ilay lehibe pokotany mazava zay fa mahakasika an'ilay dinika nasionaly any somary iverenako farany am'ilay hoe manahoana ny fampandraisana anjara ny any amin'ny faritra manoloana nyty resaka dinika nasionaly ity satria atreto mantsy de ohatrany hoe ny eto Antananarivo sy ny manodidina ihany no voakasika zay resaka fakakevitra sy ny fanatanterana ty dinika nasionaly ty fa manahoana ny hevitry ny olo-pirenena na ny mpanao politika na ny firaisamon'ny-pirenena any amin'ny faritra tsara momarena aloha namana Germain fa ny antso zay natao tamin'ny alalan'ny ainao manjery hitantsika amin'ny fahitalavitra maro am'izao fotoan'izao ary koa any anatin'ny tambazotra tserasera dia hitantsika fa fahitalavitra mahenika ny Madagasikara ndikan'izay zany de ny hoe ny antso atao dia ho an'ny olo-pirenena malagasy rehetra misy adresy mailaka ao ary misy ihany koa ny laharataribia zay ahafahan'ny rehetra miantso ny tiako ampitaina am'izay de ny hoe am'izao vanim-potoana misy atsika zao zany aloha dia tsy mialonjafy ny fandraisana an'izay sosikevitra izay marina fa anisan'ny hevitra ny ombona ny rehetra tao anatin'ny ataontsika hoe ny fionana tamin'ny volana avril sy ny volana jolay lasa teo le hoe lalàna mifeny fifidianana fa ankankevitra avokoa am'izao fotoan'izao akoatra an'izay lalam-pifidianana zay ny hoe ahoana ihany koa ny mahakasika ny raharam-pirenena ohatra zany hoe tsy voafetra amin'ny lalam-pifidianana zany itsika fa zay hevitra hitantsika fa mahasosy atsara an'ity firenentsika ty ka entina hodiniana ao anatin'izay fitoanando nasionaly zay dia raisina tanana avokoa ny fandraisana anjara zany ho an'ny rehetra dia misokatra ireo adresy mailaka sy ny laharataribia ireo dia na isika ny amin'ny faritany zany de azo atao tsara ny mandray anjara am'izay fitondrana ny sosikevitra izay rehefa tonga moa ny vanim-potoana zay hoe anaovantsika ny fitoanando nasionaly dia mbola isy ny rindran-damina ahafahan'ny isam-paritra na ny isam-paritany handray anjara ao anatin'io dinika io zany hoe ho an'ny firenena malagasy tanteraka no anaovana azy ty ndikan'izay dia raisina avokoa ny solo-tenantsika avy any amin'ny faritra na ny isam-paritany ao anatin'izay tena vanim-potoana ny fitonando pirenena zay eny ary mazakazaka be ny fotoanantsika ao raha ny toromarika ny teknisianina fanontaniana mahakasika n'ilay raharam-pirenena angamba ny irosotsika manaraka andre matao solom-bavambahoaka iarahantsika anahita tatoato izay ny fietsika ataony avy eo anivony fitondram-panjakana momba ny fitantanan-draharam-pirenena iresaka fotsiny tsika ohatra hoe ny tany melaka dia dirikabina gouvernoura nasahany nandrahoana mpitandro ny filaminana zany hoe polisy moa zany raha tonga de tononoko mahitsy ohatran'izany tamina basy mihitsy hoe avoa eo ny soferako na ny mpamiliko fa ilaiko rehefa nisakanany polisy zany io soferany dirikaby io dia nampidirina garde à vue de tonga ilay colonel gendarmerie nanambana basy an'ilay garde atao zany namoaka an'io mpamily io ny faharoa ihany keo azadiny fa tany iosy vo androany de androany nahazo an'izay vaovao zay
fa olotsotra iray a no notifirina zandary vokatriny fitakiana trosa. Manahoana ny fahitanao an'izay etsy ihany ko ny raharaha ikongo zay iarahantsika mahita ihany ko amin'izao fotoana izao a andriamatoa solom-bavam-baoaka inona zavatra misy eto Madagasikara mahatonga ny zavatra tahaka an'izany ohatrany hoe fanjakany baroa ilay firenentsika amin'izao fotoana. Mamela aloha ianao namana Germain raha hitodika manokana amin'ny faritra ikongo a zay ataontsika hoe nahafatesana olona maro. Roapolo mahery ny maty-tany a ary raha ny zavatra nentin'ny solotena ny zareo avy any ikongo zany raha nisy fahitalavitra anankiray zao omaly a de hoe ny alohan'iny zavan-tranga iny a de efa anisan'ny toerana zay nolalovana loza voajanahary a toy ny rivo-doza tany amin'ny faritra iny ka raha tambatra ireo ilay atao hoe olona namony ainy no zany toedraraha nisy zany dia manodidina ny amin'ny 20 any. Eto zany a dia mitondra ny teny fampiononana aloha ho an'ireo fianakaviana mo havana ary mitondra ihany koa ny fankahirezana ho an'ireo naratra zany a tamin'ireny a fifandonana tamin'ny zandary a tamin'ny faraparany volana Aogositra lasa teo eny. Mampalahelo ary tena mahonena raha ny zavatra miseho sy mitranga amin'izao fotoana izao a zay ataontsika fiatsika tafahoatra miaro herisetra ary maneho fanapahara-pahefana ataon'ireo tompona ndraiky mpanjakana samihafa. Indrindrindrindra moa zany ny hitantsika taratra amin'izao fotoana izao a de ireo mpitandro ny filaminana zay manomboka miseho sesilany a izay atao hoe fanapahara-pahefana zay amin'ny vahoaka madinika. Eto kosa aloha dia melohana ny tenako manokana ireo fietsika izay miaro herisetra manjohan'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Zavatra mitranga araky ny zavatra nambaranao teo dia tsy toerana iray fa toa mifanesy amina faritra samihafa zany ankehitriny. Toa mahalasa saina raha ny zavatra miseho a amin'ny hoe tena tonga amin'ny fanjakan'ny baroa tokoa ve tsika. Marihana aloha fa nanomboka tsy mirindra ny rafi-pitantanana eo anivon'ny fanjakana mahatombo seho zany rehetrarehetra zany ary azo lazaina hoe tsy mahazaka fahefana ve ilay olona zay tompona ndraiky mpanjakana matoa miseho avokoa izany zavatra rehetrarehetra zany. Ny tena olana nefa namana Germain dia ny tena ianjadin'le zavatra farany a de le vahoaka madinika ihany. Ary le mpitandro ny filaminana lasa tsy tandroka ary ny vozona intsony na ihany koa hoe mpitandro filaminana natao hiary ny vahoaka sy ny fananana intsony a fa lasa izy mihitsy indray zao a no lasa manao raha matahora an'le vahoaka amin'izao fotoana izao. Tena mivadika ny globo tsika raha ny zavatra miseho ary izay no anaovana antsoavo amin'ny fitondram-panjakana hoe rehefa tsy ho vitanareo ny ampilamina na ampirindra ny fiarahamonina indrindrindrindra amin'ity sehatry ny tsy fandriam-pahalemana aleo reo omena ny hafa ny fitantanana ny firenena satria tsy natao vonoanareo toy izao akory ny vahoaka malagasy na natao pitehanareo toy izao akory ny firenetsika fa rehefa tsy vitanareo a dia aleo mametra-pelany maro ny manam-pahaizana eto amintsika afaka mitondra ny tany sy ny firenena indrindrindrindra ny hoe olona mananatrakefa ihany koa fa tsy ampizakaina ny zavatra misy amin'izao fotoana izao ny vahoaka malagasy zay nampindrana fahefana anao mpitondra fa tsy anao akory ny fahefana fa ny vahoaka ny mampindrana anao ny fahefana kanefa dia zao zany no iainana tsisy zay tsy mikakaiky amin'izao fotoana izao amin'ny sehatry ny ty tsy fandriam-pahalemana ity ary maro ny olona ny tsy matory an-tanàna intsony mahita an'ireny zavatra nitranga tany amina faritra samihafa ireny hoe tanàna anankiray tafian-dahalo dia marobe ny olona zay nidorana ary misy ihany koa ny voatifitra ireny rehetrarehetra reny zany no ahitana hoe efa tena fampirorona mihitsy no hita eto amin'ity tany sy ny firenena ity ary ny mpitandro ny filaminana zay atao hoe antoky ny filaminana eto amintsika no tazana indraindray fa mandray anjara mihitsy ao anatin'izay fanakorontanana zay ka aok'izay
tsy zakany vahoaka ntsony ny zavatra iainany am'izao fotoana zao manoloana ny efa lafiny ara-tsosialy sary ekônomika zay efa tena mitambesatra aminy dia mbola ahitantsika andreo skandalina maro samihafa zay atao hoe sady mahamenatra no maharary ny zava-mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena raha vao miresaka hoe fanjakana zay mantsy tsika ndre matosolombavamboaka indrindra fa hoe firenena de mazava be fa misy rafitra mazava ao hatrany ambony ka hatrany ambany tahaka an'izay nefa zavatra iainany vahoaka any fotony ny fahitanareo azy ve raha hoe manao lecture politique tsika mialatsiny am'le fomba fiteny baiko hoe tena tsy voafehitsony ve le fitantanandraha raha-mpanjakana sa inona mahatonga an'izay hoe ohatrany samy manao zay tiany atao ny mpitondra fanjakana eny fotony a hatrany am'y foibe ka hatrany fotony voalazanao no misy tena voalazanao ny zavatra misy tsy mahafehitsony ny fitantanandraha raha-mpanjakana ny mpitondra eto matoa tonga am'izao zavatra miseho zao ny firenetsika mahita mako tsika fa misy ange ny atao hoe miopefy amin'ny atao hoe tompona andraikitra ambony eto amin'ny tany sy ny firenena fa jerena fotsiny ary ilay madinika no sanatria atao fahirano zany a manoloana an'izay tsy fahaiza mandrindra sy fahaiza mitantana any firenen'zay miainao anatin'ny orooro iah teo ny vahoaka ary tsy misy faritra ka tsy hainonao am'zany hoe olana am'sehatra ny fandrimpahalemana zany mila ezaka zany avy amin'ny fitondram-panjakana mahakasika ny famahana ty olany ty a fa tena tsy hafahantsika mivoatra io ary atao hoe tsy hafahana mihitsy aza manao ny asa andavanandro de inona moa zany ny hafahan'ny olona hoe miaina sy mitady ny aniko hoanina andavanandro raha ohatra ka raha mierika kely izy a de fa lasa ny akoson'ny vorona kely ao an-tanàna de hitatsika am'izany fa tsisy firenenandroso ane zay no mahatonga atsika am'izao fotoana zao mijery hoe andao jerena ifotony a ny olana rehetra manjony Madagasikara ka ahafahana zany a miara-midinika sy amoahana tsaokevitra ka hitantanantsika an'ity firenena ity zay firenena imbonana hoy ateo ka am'izao fotoana zao dia everinay zay ao anatin'ny komity mpikarakara fa zava-dehibe loatra ny firosony ty firenetsika ity am'izay fiaraha-midinika zay a ho fikatsahana ny mahasoa sy ny mahatsara an'ity firenena imbonana ity tapitra ny fotoanantsika ndre matosony mbavambahoaka famitinana avy amin'ny oary teny fohy afatra ho an'ny vahoaka malagasy ny afatra ho an'ny vahoaka malagasy a dia firenena imbonany Madagasikara samy tompona andraikitsika am'izay ampitso ny firenetsika izay no anehoana zany am'izao fotoana zao amin'ny hoe andehtsika hiara-ibanjana an'izay ho avy ny firenetsika izay amin'ny alalan'ny hoe ao anatin'ny latabatra boribory no amoahantsika hevitra anavozatsika na anatsaratsika nyity firenetsika ity tsy mbola tara akory ho an'ny fitondram-panjakana raha ohatra ka andray fanapaha-kevitra izy a ny hiaraka ifampidinika satria dia tsapatsika angamba ny vahoaka malagasy fa olon'ny fo ny vahoaka malagasy ary efa mahatsapa ny mpitondra fa iaraha-midinika na iarahana amin'ny fametanana zay hoe fibanjinana no avy'ny firenena zay a tsy adala ny vahoaka malagasy ka ametraka izay ataontsika hoe ampipo zay a fa hitondra kosa ny fahavononana ny araka ifanometanana ho amin'ny tombontsoam-pirenena ka ity fitoanan-doam-pirenena ity zany de lalana anankiray a ibanjinatsika sy ametrahantsika an'izany hoe fototry ny repoblika eto Madagasikara zany ao anatin'io a ny isiny ny fanehoan-kevitry ny rehetra zay azo hitarafana ihany koa zany endriky ny demokrasia zany fa tsy hoe ny eo anivon'ny fitondrana ihany a ny hevitry ny eo anivon'ny fitondrana ihany no hitantanana ny firenena fa ny hevitry ny rehetra zay mpisehatra rehetra na ny olo-pirenena tsotra na antoko politika na ny société civile dia aoka homen-danja ny rehetra am'izay fanehoan-kevitra ao anatin'ny dinika nasionaly zay a dia ahafahantsika mahita vahaolana ho an'ity firenetsika ity
eto ihany koa moa zany a dia manana andraikitra ihany koa isika vahoaka malagasy tsotra ataoko hoe tsotra feno 80 taona indrindraindrindra am'izay lafiny fiatrehana ny fanomanana ny fifidianana izay aoko itsika mba hanaraka ireo loharanom-baovao samihafa mahakasika an'izy io miainga hatrany amin'ny fanarahantsika maso ny lisym-pifidianana zany ka hatrany ny fandraisantsika hanjara amin'ny fifidianana mihitsy satria indraindray isika dia ny tsy fandraisantsika hanjara amina fifidianana indraindray dia mety manova ihany ko an'le hoe le olona nieritreretintsika hitantana ny firenena lasa tsy tafatantana an'le firenena noho ny tsy fandehanantsika any am'izany hoe fiatrehana ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana izany ka mba tsy ho diso safidy itsika mba tsy ho diso fanapahan-kevitra itsika dia misarika izany ny tenanay ankehitriny manana anjara didy izao sainao ho amin'ity fireneny ity ka aoka mba handray andraikitra tandrify azy ny tsirairay am'izay fibanjinana na ny fiatrehana no avynyity firenena malagasy mamitsika ity makasitraka anao andre mato solombavam-bahoaka Alain Tsimbazafa nanaiky ny fanasana teto amin'ny fandarana dinika tamin'ity androany ity ankasitrana feno ianao mpijery nanaraka ny fandarantsika hatramin'ny farany azadiny fa misy foana ny famerenana ny fandarantsika na amin'ny alalan'ny fahitalavitra na amin'ny alalan'ny onjam-peo ao ihany koa ny amin'ny tambajotra serasera Facebook sy ny YouTube ny tenanay kosa ametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka mankasitraka ny teknisianina veloma tompoko